Salama daholo androanisika dia andondray raha hiresaka anireto tsara ho fantatra manaraka ireto. Fifidianana kominaly haka ireo tanàn-dehibe ny tanjony mpanositra. Ao Antananarivo renivohitra ankaiky fifidianana vaobe fihetsikehtsehana ireo izay mpitondra teo aloha. Lalam-pirenena fa 530 mpandraharaha voatafika tao anaty fiara ka lasan'ireo Jolahy ny vola zato Tapitrisa Ariary. Ao anatin'izay fifidianana kominaly izay hatrany ao andrenivohitry ny Mahajanga ao, anisan'ny kandida atahorana i Tonton Faby. Ireo no fakafakaina amintsika atao anatin'ity video ity ka manasa antsika rehetra anaraka an'ity video ity hatramin'ny farany. Azadino ny milaiky ny video antsika ary tsarovatra ny miabone amin'ny chaîne antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tahapaka ny video izay lefa mitsisy izy WATAWATA GASY toy izao ny fanaovana azy. Tsy ampendrela moa isika fa avy hatrany tonga dia vavany ndao ary. Fifidianana kominaly maro mametra-panontaniana amin'ilay hoe haka ireo tanàn-dehibe ve ny tanjony mpanositra. Tafapetraka tamin'ny fiandohany ity herinandro ity ny taratasy filatsahan-kovidiny kandida izay isany tamin'izany i Rivo Rakotovao ao Mahajanga voalohany ao sy Rolland Ratsiraka ao Toamasina voalohany ao ihany koa. Samy olona avy amin'ny vonan'ny mpanositra izy mirahalahy ireo. Rehy ihany koa fa manana ny olona ho kandida ao Antananarivo renivohitra ny mpanositra andrasana hatramin'ny zoma ho avy izao ny hoe iza ilay olona izay atolotry izy ireo ao Antananarivo renivohitra ao. Ireo aloha no fantatra hatreto, tsy karitra fa mikofokofoka sy manezaka mafy mba handrobaka ny fandresena amin'ireo tanàn-dehibe ny mpanositra amin'ity fifidianana kominaly ity. Efa somary ratsy endrika, ratsy laza eo mason'olona raha teo ireo kandida mpanjakana noho ny fahatsapana fa tsy nahavaha olana ara-tsosialy sy ara-toekarena ny fitondrana izay nisy tamin'ireo izay nitondra teo aloha. Ka dia andrasantsika eto ara ny tohiny izay tetika izay tian'ireo mpanositra hatao izay amin'izay fakana ny tanàn-dehibe rehetra izay. Ao anatiny izay fifidianana kominaly izay hatrany ao Mahajanga ao ankatoko izao fifidianana izay ho ben'ny tanàna izao dia miazakazaka mafy ny toedra raha politika any Mahajanga any. Araky ny zava-miseho ao Mahajanga renivohitra dia mienjandroa ny tady eo amin'ny samby mpanohana ny fitondrana sy ny eo amin'ny samby mpanositra ny fitondrana. Eo amin'ny samby mpanositra ny fitondrana dia miziriziry Andriamatoa Rivo Rakotovao fa izy irery ihany no kandida nahazo fangatoavana avy amin'ny vondrona firaisan-kina. Etsy ankilany kosa dia manizingizina Andriamatoa solombavam-bahoaka afak'Andro Kristian izay voafidy tamin'ny listy ny firaisan-kina fa ilana fifampidinihana ny fisafidianana izay tokony ho kandida iombonana ka i Tonton Faby na Dr Rabeza Fabien no ny fanarahan'ireo mikambana fototra izany hoe base ao Mahajanga ao. Noho izany dia lasa kandida anisan'ny atahorana ity kandida izay natolotry ny vondrony prositeny ity. Dr Rabeza Fabien na i Tonton Faby dia mpampianatra ampikaroka miasa ao amin'ny universitény Mahajanga ary efa nisahana ny andraikitra ny 3 taona mahery ny andraikitra amin'ny mahalefitra faharoa ny filohan'ny délégation manokana commune andrenivohitra Mahajanga ny tenany. Amin'ny mahazanaky ny faritra Sofia ny tenany dia nahazo tohana amin'ny Rosojabe sy ny zanaky ny Sofia maro dia maro izay monina sy mipetraka ao Mahajanga i Tonton Faby. Tsy ho mora araka izany ny tombatombana amin'izay mety hibatany fandresena amin'io fa 1 Desambra 2024 avy io ao an-tapitananany Mahajanga ao raha nytoy zava-misy amin'izao fotoana izao. Fa izay avy ety WATAWATA GASY dia mirary fahombiazana ho an'ireo kandida rehetra izay nirotsakovidina amin'izay fifidianana ho ben'ny tanàna izay. Izay mandresy tsy hobiana ary izay resy tsy akoraina fa toy ny adiny ombilany mpianakavy io. Ao ankatoka izao fifidianana kominaly izao ao Antananarivo renivohitra ao nilaza ramatoa PDS ao Antananarivo renivohitra ao fa mila tohizana ny ezaka ho an'ny rehetra. Ao anatin'izany dia mitohy ny asa fanadiovana sy fandaminana ary fandrindrana ny tanàna. Ny fanamby amin'ity herinandro ity ny handaminana ny fitohanan'ny famovizana amin'ny toerana vitsivitsy izay mizotra hatrany ny fandaminana eo amin'ny arabe ny fahaleovantena. Nambarany fa hanomboka ny asa fanamboarana ny lalana ary fanatsarana ireo toeram-piatsona ny fiara fitateram-bahoaka izay misa 50
eo anivony boriboritany enina ao Antananarivo renivohitra ao. Tsara ny finiavana kanefa efa tokony nandeha ho azy sy efa vita hatramin'izay izany rehetra izany, saingy toa efa akaiky ny fampelezan-kevitra sy ny fifidianana tahaka an'izao izay vao mihetsiketsiky avokoa ireo rehetra izay tokony andraikitra amin'izany ho mariky ny fanaovana karazany irony pré-campagne irony. Eo amin'ny resaky ny tsy fanimpahalemana indray dia mpandraharaha iray izay mpisehatra amin'ny resaka vato no niharany fanafihana amin'ny tampiadina tao anaty fiarany tao amin'ny toerana antsoina hoe Analamipika, Fokotany Marivalahavo, commune Ambatofinandrahana amin'ny lalam-pirenena fa 530 iny. Teo amin'ny 520 kilometatra miarany renivohitry ny distrika raha ho an'ny Itremo no nandrasany Dahalo izy ireo tamin'iny androny omaly iny. Lasan'ireo Dahalo tamin'izany ny vola mitendina zato Tapitrisa Ariary tao anatin'ny kitapo niaraka tamin'ny finday sy ny entana. Novakin'ireo Dahalo ny fitaratra aloha ary voadaroka tamin'ny basy ny lohan'ny mpamily. Tsy nisy nihetsika ny roa lahafa tao anatin'ny fiara, soa ihany fa avitra soamantsara ny aina ary tsy nisy naratra izy ireo. Ka noho izany dia mailmailo hatrany fa tena efa miseho amin'ny endriny rehetra ny resaka tsy fandriampahalemana amin'izao fotoana izao, indrindra fa izay resaka fanafihana amin'ny tampiadina izay tsy mitsahatra mitombo tato ato izay, ary hita fa tena hampitraikefa sy ary fomba ireo zay jiolahy mpanao an'izay resaka fanafihana amin'ny tampiadina izay ka sarotra amin'ny vahoaka madinika no hiady amin'izy ireo. Ankoatra ny mpitandro filaminana ihany angambany no afaka mba tena ifampitady amin'ireo zay mpanao ratsy izay jiolahy mitampiadina izay, ka dia anaovana antsoavo hatrany amin'ireo zay tompona andraikitra sy ireo mpitandro filaminana mba hijery ankaiky an'izay toe-java-misy eo amin'ny resaky ny fanafihana amin'ny tampiadina izay ny sesesy tato ato izay fa tena sahirana ny vahoaka eo amin'ny resaky ny fiarina noho ny fitsoka an'izay asan'ny jiolahy lava tsy misy fiafarana izay. Ao Antananarivo renivohitra ao indray mba ho fandaminana ny tanàna Antananarivo dia nametraka fefy izay manasaraky ny arabe ho amin'ny fiarakodia sy ny toerana natokana ho an'ny mpandeha tongotra. Andro vitsy taty aoriana nefa dia tsy nahajain'olona intsony izany fefy izany, fefa mivoaka etsy amin'ny arabe indray ny mpandeha tongotra eny Behoririka sy ny manodidina iny. Maro ihany koa moa ny olona izay mitangorona ao anatin'ny fefy ka tsy dia miditra anatin'ireo fefy vy izay napetraka intsony ny olona sasany raha toa ka maimaika ny handeha. Izay sy izay moa no masaka azona roso tao anatin'ity video ity. Tomboko lasy tomboko vavy misaotratsika rehetra nanaraka n'ity video ity hatramin'ny farany. Azadino ny milaiky ny video antsika ary tsarovatra hatrany miabone amin'ny chaîne antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tahapaka ny video zay lefa misisy tao WATAWATA GASY. Tomboko lasy tomboko vavy mankasitraka dia mirary soa.